Miarahaba tompoko. Afaka fantarina ve hoe iza ny anarana azafady? Salomon Ndiarimalala ny anarako na Monsieur le Makoba na Monsieur le Tortue, Monsieur le Kalety, zay daholo dia afaka izanolona. Hay, izany hoe ianao mahita an'ireto zavatra hoentinao ireto izany izao. Inona ireto zavatra ireto? Ireto zao rambona trondro izy io. Trondron-dranomasina eny amin'ny poissonnerie misy anazy frais a. Dia eny amin'ny mpivarotra trondro maina koa hitavana anazy le trondro lamoria. Zao moa le trondro lamoria navadika ny tanora hoe lamorinao lamoria nataon-drahalahy tononkira le izy ko. Hay le trondro itony ny atao hoe lamoria. Aa. Loatra le izy mitetitetika regny. Dia inona izany izao no amidinao izany izao izy ireto? Amidy io a, dia isan'ny atao fivelomana, hamelomana an'ireto katita kely ireto. Hay. Fivelomana mihitsy izany izy, ilay izy sady fototr'asa no fivelomana. Aa. Dia inona ny antony ividianan'ny olona an'izy ireto ataony inona? Talohan'ny za vao nanokatra an'ilay izy zany a, tamin'ny dimy enina fito taona lasa de nanao fanadihadiana de na ny f- na hatrany amin'ny fotony zany a, any amoron-dranomasina any amin'ireo mason-kory sy vezo ireo a, de nanaovako fikarohana fanontaniana hoe inona no tena hitantaran'ny zavatra ty, inona no ilan'olona anazy. De natambatro ilay izy amin'ny zavatra ilain'olona aty ampovoan-tany a, de mandeha zavatra roa zany ilana anazy. Amin'ny teny frantsay izy hoe self de défense na fitaovam-piadiana tsotra, fa ao anatin'ny flagrant délit zany izy a, de isan'ny atao hoe fitaovam-piadiana. De azo ampiasana zany izy a, amin'izay lafiny tsy fandriampahalemana zay. De inona no mampiavaka an'izy io amin'ny hazo tsotra? Raha jerena ohatran'izao ohatran'ny hoe hazo tsotra, ohatran'ny hoe bararata. De. De izy io zany tsy hazo fa rambona biby, rambona trondro. Rambona ray. Rambona ray, ray mental ny anarany amin'ny teny frantsay. Ka ny mampiavaka anazy zany eo amin'le tantarany a, raha ny fahazahoako ny zava-misy a, avy amin'ireo olon-dehibe taloha sy any amin'ny faritany, de saika misimisy tantarany izy ireto. Na fomba filaza aty amin'ny kolontsaina amin'ny resaka fanandroana moa de milaza ny hoe misy hery, ohatran'ny misy hasiny. Fa raha fagnazavan-jareo tompon-tany any zany tsisy zavatra misy hasiny zany fa Andriamanitra mpamorona manan-kasina fa fitaovana sahala fitaovana rehetrarehetra ihany io ilaina amin'ny fiainana andavanandro. De fa ny fotoriko moa zay fomba fita- le tantara zay a, de zay nazavain-jareo hoe amin'ny fotoanan'ny enao tezitra eo zareo a, ka mikapoka olona an'ity a, zay vao mitondra takaitra ny olona mandra-pahafatiny. Hay. Izany hoe raha mikasika amin'ny olona fotsiny ohatr'izao izy tsy maninona? Tsy maninona, io na maratra an'io anao tompony na tsy maninona. Fa raha amelesanao olona ka ny fonao tezitra zany a, zay vao zava-doza. Sitrana mandra-pahafaty. Dia misy professeur namako zay moa amin'ny HGR ao a, Pape Desang ao tena nanazava. Dia nazavainy tamin'ny ankizy ity hoe ny voatifitra na basy izy a, mbola vitan'ny antibiotique. Fa ny voan'ity izy a, ka raha tena fonao tezitra, tsy vitan'ny antibiotique Sitrana mihitsy. intsony. Dia tao nazahoako an'izay vocabulaire zay, cancer sans antidote na CPM, cancer phase maximum, ny effet secondaire an'ity. Fa condition fotsiny izany hoe genre motivé, izany hoe zavatra manan-tsiny a, zay vao misy fiantraikany, na vola. Dia eo amin'ny deuxième phase d'histoire an'ity zany a, dia hoe misy fanoherana fagnahy ratsy zany izy io, dia asan'ny maizina zany, dia tsy mety amin'ny olona milalao zavatra tsy mamely. Resaka ohatra hoe mpamosavy vocal, le mpanitsaka alina reny, ny olona manana sain-dratsy, ny olona mikinia te hanao ratsy finamana, ohatrohatran'izay ny tantara azoko any zany a, moa zay koa ny henoko amin'ny olona eny amin'ny fiarahamonina zay efa mividy a, de mahaliana ny olona de hazavaiko amin'ny olona zay mividy, moa misy koa le olona mividy amiko mahalala ny tantarany kokoa noho za, de za koa zay zany exploiter-na araka le type de la vérité zavain'ny olona tamiko. Dia afaka mba fantarina ve tompoko ohatrinona eo zany ny vidin'izy itony zany ivarotanao azy? Fa manodidididina ny 20 000, 1000 eo ho eo daholo. Arakaraka ny habeny. Arakaraka ny habeny sy ny halavany. Dia raha ity arrivage ity izao an, eo amin'ny 6500 ny farany ambony. Dia ny farany ambany tamin'ity farany misy eo amin'ny 1500 dia 1000. Olona ohatrany ahoana no tena mpanjifa an'izy ity? Tsy mifidy sarangan'olona io sady tsy mifidy karazan'olona. De zavatra azavaiko ombienimbeny koa tsisy kifombafomba io sady tsisy kifadifady. Zay mahatonga anazy hoe contre, malédiction contre zany izy a, fa tsy fiaro. Reo zavatra reo matetika hazavaiko amin'ny olona foana. Ny fiaro zany a, ho an'ny olona mbola mitana an'ireny kolontsaina faharazana reny a, maka zavatra ampanandro de misy fanazavana. Ohatra hoe maka zavatra ianao irovanao tena, de misy fadifady, misy kifombafomba iny, voadikanao iny de lasa indray ianao manasina an'iny. Ty zavatra ty nefa tsy mety an'izay. Ty zany a contre an'izay, version contraire an'izay. Ka raha misy maniry mba te hanana an'izy ity dia ahoana ny ataony ahitana anao? Ny contact-ko ihany apetrako amin'ny olona satria araka ny fomba fiteniko foana amin'ny olona mbenimbeny a, za mpivaro mandeha. Sangisangy moa ny ataoko ny olona hoe za makorelin-dia, ahitavana anah daholo izay couloir mety omby bisikileta, omezan'ny olona. Dia mankasitraka indrindra tompoko niresadresaka taminay a, mirary soa indrindra anareo mianakavy kely. Mirary soa dia mirary ka mirary ihany koa zany antsika rehetra rehetra mba ho liana amin'ny zavatra misy eto amintsika fa tsy lasa any am-pelatanan'ny karana sy ny sinoa izay vao taitra antsika. Zay aloha fa dia misaotra indrindra ny fiaraha-miasa. Mankasitraka tompoko. Iza ny anaranao? Yasmina. Asmina. Dia iza daholo koa? I Aldiva ny eo amin'ny sisiny a, dia Joeda ny ampovoany a, dia Carolina deux ny any amin'ny sisiny. Carolina deux? Ie. Misy Carolina un zany? Ah, misy fa tsy antsoiny le zokiny. Ay.